Hoe le hira fihenontsika sanandro rey avao zany. Mino izahay fa tsy tezitra ianareo na dia hira vaovao ary natolotry Manaly dia mihaino an'izay hira vaovao izay ary izay. Ya, merci. Eh, ity hira ity zany a de tantiny, tantiny, zany hoe tsapiky izy ity a, fa ny havaozinay a nataonay gadona hafa koa zany a, mba ho fanomeza fahafaham-po antsika mpihaino sy mpijery zany. Ity izany dia ho an'i Tantiny ity hafatra ity. Tantiny. Manana azo hafatra daholo Tantiny. Tantiny mihaja. Et Monsieur Ramsey Pani le hira farany teo. Andao ary Manaly a. Nao tantine narianao aiavalay tonton e Nao tantine narianao aiavalay tonton e. Nefa tonton igny olo tsy magnahy rombo tsy mamarahy Mipetraky an-trano tsy manjanto rombo tsy miavognavo Nagnaraky resan'olo moalahy an-tantine bakeo lasa jangoko Nagnaraky resan-daty ia tantine bakeo mijalijaly Nao tantine narianao aia balay tonton e Nao tantine narianao aia balay tonton e Mifankatiava vao nareo mivaly fa ka mialialy Tokatrano tao maro aravanareo e indray mipie maso Mifankatiava vao nareo mivaly fa ka mialialy Tokantrano tao maro haravanareo e indray mipie maso. Isan'olo tsy atao mampialy Ty malay manjary faly Manjady raty tsy ho lany. Fiainana ho an'ny silamy Resan'olo tsy atao mampialy Ty malay manjary faly Manjady raty tsy ho lany Fiainana ho andeso milamy Nao tantine narianao aiavanay tonton e Nao tantine narianao aiavanay tonton e. Io lahy tonton tembo te ianao, io lahy tonton tembo te ianao, veregneso avao ty nefa maferenay, veregneso avao ty nefa maferenay, io lahy tonton le mandigny anao, io lahy tonton le mandigny anao. Mifankatiava avao nareo soa ty fiharoa, mifankatiava avao nareo soa ty fiharoa. Ah, raha misy batterie ngamba izany dia asa fotsiny e. Ya, izany zany gadon-kirany ataon'i Manaly aby aby zao. Fanontaniana amin'izay ary no apetrakay mianadahy hoe manahoana ny fizotry ny programa, fandaharam-potoananareo ny amin'ity faramparan'ny taona ity sy ny amin'ny taona ho avy iny sy ny vinavina. Ya, misaotra anareo mba ahafahanay mampita ny programanay tokoa. Amin'ny herinandro ambony io zahay ho any Toliara. Toliara. Ya, dia ny Réveillon-nay aloha hatreto mbola malalaka. Ho anao izay ta. mankafy anay hoe hanao hanao réveillon miaraka aminay a, dia mbola malalaka ny tarika Manaly. Dia ny programme amin'ny taona ho avy, lundi de Pâques taona ho avy angamba no fa azoko ambara eto fa efa feno. Dia ankoatran'izay mbola malalaka zany dia. Ny toerana amin'izay amin'ny herintaona izay mbola tsy fantatra hoe aiza? Efa fantatra ka. Akaikaikin'i Moramanga any. Efa mipetrapetraka daholo izany amin'ny herintaona. Ya, fa mbola afaka manome fahafaham-po antsika eto Antananarivo dia manatratra ny any Moramanga satria eto no akaiky. Aleo aloha omentsika fahafapo kely ny any an-tokantrano satria mbola be dia be ny te hahiditra dia mbola mametraka fanontaniana ihany koa. Aleo aloha raisintsika faraparany ary le antsika ao e. Miarahaba tompoko. Miarahaba miarahaba. Miarahaba e. Tapaka izy e. Antso manaraka indray. Miarahaba tompoko. Efa tafiditra le antsika ao afaka Buongiorno. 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 Ie, dia miarahaba ny Manaly. Miarahaba e. Dia mahafinaritra be mihitsy ny hiranao fa zay mankafy Manaly. Misaotra. Dia ny fanontaniana saika mba apetrako kely hoe firy kay zanakao? Zanako maromaro. Zanako dimy. Ah, oy, tena be dia be mihitsy. Ya, maromaro. Dia misy fampisehoana ny Manaly ve eto Antananarivo sa tsy misy? Amin'izao aloha mbola tsisy fa tsy maintsy ho hitantsika amin'ny télé eo avao rehefa misy. Ay, rehefa misy fampisehoana anao dia mijery izay. Misaotra mialoha, misaotra mialoha. Ya. Aleo angamba antso iray farany sisa no raisintsika. Miarahaba tompoko. Buongiorno. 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 Hoe mahafinaritra be nareo mianadahy mahay mandihy an. Fa Manaly koa no tena mampandihy anay nge e. Ie, Manaly koa rahoviana Manaly manao spectacle? Aiza zay? Eto Tanà? Rahoviana? Amin'ny faran'ny taona samy. Ah, mbola tsy fantatra ka, fa ho avy, tsy maintsy manao spectacle. Mba ataovy aloha dia mba mijery zay e. Merci e. Yo, bye bye Manaly. Bye bye. Fanontaniana Manaly a, hoe be dia be ny olona te haniry hahita anao eto Madagasikara, tsy mieritreritra ve nareo mba hanao tour du Manao Mada? fitetezam-paritra. Ya, mieritreritra mihitsy fa somary mila fandaminana zany le raha satria iarahantsika mahalala fotoaina an'izao sarotra, io tsy hoe ianao vao mihetsika zany defa vola de tsy maintsy hoe ohatra zao hoe tiako tenenina hoe ohatra andeha any Diego de tsy maintsy efa apetrapetraka zany hoe avy eo Ambondromamy mitohitohy zany ka zay zay raha zay tsy maintsy Mijery aloha hoe malalaka ve le daty ohatran'izay zany. Ary firy marina hoa ny mpikambana ao anatin'ny tarika Manaly e? Ny mpikambana amin'ny tarika Manaly tsy maro no tsy vitsy fa miisa 12 zahay. Miaraka amin'ny mpandihy? Miaraka amin'ny mpandihy, misy mpandihy efatra ao, dia misy mpitendry, misy mpihira lehilahy, misy mpihira vehivavy, dia misy koa hoe teknisianina miaraka aminay zany. Inona ary ny hira farany? Alohan'ny hanaovana hira fanaovam-beloma aloha sao dia mba misy hafatra tianao hampitaina ny mpanaraka ny fandaharana? Ya, ny hafatra moa zany dia hoe mampanantena anareo aho, indrindra indrindra nareo any ampitan-dranomasina, miantso anay matetika ary mandefa message hoe oviana anao tonga aty aminay. Izahay tarika Manaly dia maniry ho tonga aminareo any fa kila raha zany mandeha amin'ny fotoany dia mampanantena antsika nareo rehetra izay mankafy anay any ampitan-dranomasina fa tsy maintsy ho avy any tarika Manaly ary hanome fahafaham-po anareo. Ho anareo eto a Madagasikara koa fianakaviana jiaby mampanantena fa tsy maintsy hitety ana faritsy Madagasikara ray manontolo ny tarika Manaly dia misaotra betsaka ho anareo izay mankafy fa tena ny fankafizanareo anay Mampitombo ny famoronana izay ataonay ary mankahery anay satria raha ny VCD avoakanay ny defa vitain'ny piraty io fa tsisy resaka. Io zany hoe fa ho nahakivy anay fa no mampijoro anay eto amin'izao andro androany izao dia ny fankaherezanareo mpankafy ny fankafizanareo anay ka merci dia Merci encore. Ie dia maneho fisaorana be dia be an'ny tarika Manala ihany koa ny eto fandaharana Buongiorno a. Mankasitraka be dia be anao izahay a. Dia mampahery amin'ny fiaraha-miasantsika. Dia mampahery amin'ny tanjona rehetra izay nofinofisina sy ny amin'ny zavatra rehetra ho karakaraina. Ya, dia tsy hadino koa ny misaotra anareo ato satria raha tsy nareo niantso anay a dia tsy afaka nifankahita amin'ny mpankafy izahay a, dia ny teknisianina ambadibadika ao a. Dia isaorana bevata satria hay mahay mandihy kay ry zalahy ao ambadika ao. Ia, ity hira anankiray ity no sady hanaovantsika veloma mandra-peona indray dia mandra-pitafa izany ho anareo mpankafy manaly, misaotra anareo tamin'ny fanontaniana sy ny fampaherezana rehetra dia amin'ny latsinainy indray ny fotoanantsika veloma daholo. Ia, nareo moa nangataka teo hoe nanambady vazaha dia atolotrinay anareo izay hira izay nanambady vazaha. Faly be mihaja. Sy sipa raiky izahay e, nanambady vazaha, tsy raha niforona e, fa raha marina ka atao tantara, nifanambaly rozy roa e. Fa maromaro vola tsy nahadino ilay vazaha ka nanadihady soa nanontany ilay vazaha aia ty babanao dia izaho ty navaliny papa nifamoro fa ela aia koa ty misy anareo. Ho an'itsika lafabake eo iny salasala satria tsy te hilaza ny marina. Omelo soa aman-tsara koa iabany io fa tsy maty fa mahamenatra azy hoy ny maneho azy fa ratiraty. Nandeha ty volany ry tsy ty safa. Misy namoaka secret itsiko ami vazaha Maro ty mpalay ko izay ty mpialo Tegna olo fa be fahavalo koa moa Ombo miavognavo Nandeha ty vola niritsitsy safa Nisy namoaka secret nitsiko ami vazaha. Maro ty mpalay toy izay ty mpialo Tegna olo fa be fahavalo koa moa Ombo miavognavo Farany mivaky le afera Ireo takisin-dela koa moa rolahy Fa haitsika avao ty fomba fiadiny Fa raha te hianozy ty kibam-bola Noho ny fialonana. Baban'izaho anie vazaha mpiresaka aminao san'andro iny Fa mahamenatra azy ity maneho azy anao satria olo mahantra. La vazaha igny manontany hoe iza ataony be gardien Gardien io mon chéri e Hanahira hoy nahoda ty Iaban'izaho anie vazaha mpiresaka aminao san'andro igny Fa mahamenatra azy ity maneho azy anao satria olo mahantra. La vazaha igny manontany hoe qui est ataony hoe gardien Gardien io mon chéri e Anahira hoy nahoda ty. Teo amizay anie le vazaha de loky ka nandroaka azy. Hanao mavandy anao, hanao tsy tiako anao, hanao mavandy anao. Pourquoi papanao ataonao tsy babanao, ce qui veut dire sipanao ataonao anadahinao, mandehana anao fa zaho tsy mila anao e, halako fa ho boraty. Teo amizay anie le vazaha, de logika nandroaka azy. Anao mavandy anao, anao tsy tiako anao, anao mavandy anao. Pourquoi papanao ataonao tsy babanao, ce qui veut dire sipanao ataonao anadahinao, mandeha any anao, zao tsy mila anao e, halako fa olo raty e. Aza mitsipadoha ny lakan'ny tana. Fa ny ray aman-dreny nahitana masoandro. Misaotra e! Mankasitraka antsika any an-tokantrano any, mitarika manaly dia mikopakopa-dalana manao veloma. Merci. Misaotra anareo mianadahy koa nanafana an'izao fety amin'izao bonjour izao. Teknisiana tsy hadino fa tena mahafinaritra. Merci e.